Dia eo amin'ilay pré-campagne dia efa nisy niteny sahady hoe tsarovy izay rehefa tonga ao ianao e! Tena tsarovako ianao rehefa tonga ao fa ndao aloha tsika hiaraka andeha eo. Azonareo? Tena mbola asa be ilay izy an! Fa isika rehetra miaraka ilay izy, isika rehetra mihitsy. Mahavariana fa eto Antananarivo no misy antsika an! Hitako ilay problème. Visiter-tsika ny arrondissement anankienina. Zavatra iray voalohany afaka ataoko angamba raha hoe bango tokana ilay izy an, dia tena tena misy ilay fahantrana. Tsy afenina ilay fahantrana fa tena mahantra Ramalagasy. Tsy rariny mihitsy izao fahantrana mipetraka izao. Tsy rariny. Tsisy olombelona miaina ohatr'izao intsony any ivelany any. Tena marina izany. Loza! Ty. Tena loza ity a! Tena loza. Le ampalany a iny eo ihany fa le anarina an'ity tena ilaina antsika rehetra rehetra mihitsy. Tsy anaovantsika cravate koa le kabarin'i Bogosy teo. Satria mba misy olona hafa koa ny lokon'ny cravate-ny fa vahoakantsika daholo ihany ireny. Azonareo izany e. Tsika tsy manavakavaka, tsy manilikilika fa tena hamonjy ny mpiara-belona amintsika mihitsy ary tena volonté ilay izy an. Hafa ilay hoe développement selfie. Lokolokoina ilay trano dia lazaina fa vita. Loko ivelany fotsiny izany fa tsy any anatiny. Ny antsika ilay fanovana tena manova ilay ao anatin'ny tsirairay avy mihitsy. Izany hoe raha tonga teto ianao mandra-pivoakanao eto efa olom-baovao ianao. Izany ilay fanovana tediavintsika. Fa tena mijaly ny vahoaka malagasy, tena mijaly. Ary eto aho dia mi-feliciter antsika mianakavy nahavita ni-survivre an'ilay fiainana hitako teo. Tena marina e! Miala 10 metatra ny arabe ianao dia efa tena fahantrana lalina. Fahantrana seuil de pauvreté 2 dollars à jour. Sous le seuil de pauvreté moins de 1 dollar à jour. Fa izy rehetra moins de 1 dollar daholo ny hitako tao a! Tena tsy afeniko izany. Fa na izany na tsy izany ary a, dia mbola fier ihany zahako hoe zanak'Antananarivo ary izany hitarika anareo. Fier tsika hoe antsika Tananarivo ary hovaintsika io, arovantsika ny ho avin'ny taranakitsika. Arovantsika ny ho avin'ny taranaka fara aman-dimbintsika fa tsy amidimidintsika 50 000 ariary izany. Eto miverina any ianareo, mahavita tsara noho izany izay. Ary tena fanovana tena izy no ataontsika. Zao tsika tamin'ny nanomboka ny ity pré-campagne ity a, dia nisafidy ny teny hoe fanovana sy fanantenana. Na ireo mpifaninana amintsika ary miteny daholo hoe izay koa hanao fanovana, nefa izy ary ilay tokony hovaina ko. Izany hoe efa tena miray hevitra amintsika izany fa tena ilaina ilay fanovana. Tena mila fanovana, tena fa mangidy ilay fiainana. Tsy iainana intsony ilay fiainana fa edivana. Izany ny atao hoe survie. Tsy hoe impossible anie ny manao an'ilay développement ry reto e. Manala ordure ve dia tsy ho haintsika? Manao curage na dalle ve dia tsy ho haintsika? Hanao lalana ve dia tsy ho haintsika? Izao misy fifidianana vita hatramin'ny lalana atao amintsika eto. Izay rehefa misy any izany ny fifidianana vao amboarina ny lalana dia zarazaraina vary kely eny dia izay e. Azonareo? Tsy mety izany. Tsy tian'ny antoko mpandresy izany. Tsika tena hanao azy ary tena handresy tsika. Izay a! Fa dia miara-miasa tsika rehetra rehetra. Matoky anareo aho ary za atokisanareo.